Nazahoantsika fanampim-panazavana amin'izay, confirmation izany. Asa nareo raha nahatsiahy, omaly dia nisy olona niantso an-tariby tato anatin'ny fandaharana. Dia niteny izy hoe, niteny hozy ny Praiminisitra lehiben'ny gouvernemanta hoe tsy mankasitraka an'iny taratasy nataon'ilay super Premier ministre anankiray antsoina hoe Henri Rabarinjaka, tale an-kabinetra ny fiadiana ny Repoblika. Ataontsika hoe super Premier ministre izy. Tsy ratsy izany a! Vao mainka ary izany voninahitra lehibe fa sao dia ataony fa diffamatoire eo indray izany, fa izy io manko tsy tia mpanao gazety sady tsy tia ny fahalalahany ny asa fanaovan-gazety. Ary mbola mitohy ny fitakiana ny fanalahana azy ary tsy mijanona mihitsy ao anatin'ny cellule de crise. Fa na izany na izany dia hozy izy hoe omeo anay aty daholo, manome baiko an'ilay minisitra ao anaty gouvernementa mihitsy izy a, omeo anay aty daholo hozy ny anaran'ny ny lisitry ny organisme rattaché sy ny structure ao aminareo any anaty ministera miaraka amin'ny identité ny tompon'andraikitra. Hoe iza ireo tompon'andraikitra ireo izany, izay ilay identité, dia ny coordonnées ny fomba ifandraisana amin'ireo olona ireo, asa na tiany fehezina izany ilay organisme rattaché isaky ny ministera. Io moa ilay notenenintsika hoe tsy fantany ny andraikiny amin'ny maha directeur de cabinet azy, fa itehafantsika sy anaovantsika bravo mihitsy ary tena deraintsika mihitsy ny fahasahian'ny Praiminisitra lehiben'ny gouvernement nazahoantsika fanampim-panazavana ary nazahoantsika confirmation fa niteny ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta fa tsy mankasitraka mihitsy an'izay nataon'i Henri Rabarijaaka izay ary nanome baiko ny minisitra. Nisy fivoriana tamin'ny alatsinainy lasa teo. Mba hitenenako amintsika loharanom-baovao marim-pototra no teneniko a. Nisy fivoriana teo amin'ny minisiteran'ny fahasalamana, ny Praiminisitra moa minisitry ny fahasalamana rahateo ihany koa. Io fivoriana io dia fivoriana nandinihana mikasika an'ilay fiparitahan'ny aretina Ebola. Fa tao anatin'io fivoriana io, no nitenenan'ny Praiminisitra loharanom-baovao marim-pototra izany ary nohamarinintsika tamin'ireo minisitra isan-karazany ary nohamarinintsika teo anivon'ny Primature ihany koa izay vaovao izay ary tena marina tanteraka fa niteny tokoa ny Praiminisitra nandritra an'izany fivoriana tao amin'ny Ministeran'ny Fahasalamana izany, na dia tsisy mpanao gazety nanatrika aza moa teo, maro ny olona nanatrika an'izany afaka nanaovana ny recoupement tsara, ary ni-recoupena tany anivon'ny ministera isan-karazany ihany koa ny minisitra izay niresaka taminay nanontaniana hoe niteny an'izay ve ny praiminisitra dia eny, tena niteny mihitsy ny praiminisitra hoe tsy mankasitraka ilay taratasy tao fanomezana baiko, tsy fahafantarany akory ny andraikiny, ataon'ilay tale an-kabinetra ny prezidansan'ny repoblika. Andriamatoa Henri Rabarinjaka, miteny manao hoe omeo aty aminay aty daholo ny lisitry ny structure sy ny organisme rattaché any anivon'ny ministera misy anareo any, miaraka amin'ny tompon'andraikitra mitantana an'izany rafitra izany, miaraka amin'ny laharan'ny antso an-tariby sy ny coordonnées isan-karazany izany, fomba ahafahana miresaka amin'ireo olona ireo, mi-contacter izany na hoe mifampiresaka amin'ireo olona ireo. Tena baiko mihitsy no nomeny ny minisitry ny governemanta niresahantsika tato anatin'ny fandaharana izay omaly, dia. Mba nitsangana ilay Praiminisitra lehiben'ny gouvernementa niteny manao hoe tsia, il ne faut pas donner suite. Za hozy niteny tamin'ny minisitro, izay ny teniny tao anatin'io fivoriana io, niteny tamin'ny minisitro aho hozy hoe aza manome suite an'io correspondance io, aza omena valiny izany izay fangatahan'i Henri Rabarinjaka izay, ary mahay azy mihitsy izay satria tsy andraikitr'i Henri Rabarinjaka mihitsiny izany, tsy afaka mibaiko minisitra izany, Praiminisitra no mibaiko minisitra fa tsy izy. Tsy ananany fahefana izany na kely aza, fa za tena mba miteny mihitsy hoe ha tsara rehefa mba mitsangana miteny an'izay ilay Praiminisitra lehiben'ny gouvernement, ary io frasque na andeha ataontsika hoe fihoaram-pefy isan-karazany ataon'ilay tale an-kabinetra io manamarina ny fitakiana ny fanalana azy mihitsy miaraka amin'ity Rivo Rakotovao ity hoe mialà e! Ary rehefa tsy miala raha moa izy dia tenenina mihitsy Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina hoe esory e! Araka ilay teny sms an'ny namany omaly hoe angambany dia rehefa tsy ho taitra eo ihany Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, Hery Rajaonarimampianina izay no omeny baiko hoe manaova ianao tatitra aty aminà izay vao ho taitra angambany hifoha amin'ny torimaso hoe tsy mety ny ataon'ilay tale an-kabinetra, k'izao ara praiminisitra efa sahaniko, minisitra efa sahaniko, fa soa ihany fa mba nidona tamin'ny rindrina izy izany nahazo an'ilay praiminisitra niteny hoe non, il ne faut pas donner suite à cette correspondance. Dia izay izany afaka tsy mamaly ireo minisitra ireo satria izay ny tenin'ny praiminisitra fa tsy andraikitra Andriamatoa Henri Rabarinjaka mihitsy izany. Ary izaho aloha na dia atao hoe kely tsy misy dikany loatra ary izay, tsy hoe tsy misy dikany e, fa na dia ataontsika hoe kely kely ary izay fandraisana andraikitra izay, efa mba nandray andraikitra izany ilay praiminisitra aloha, efa zava-dehibe izay. Izay ny andrasana aminy hoe mba midrikina, indraindray misy zavatra tsy mety ataon'ilay fitondram-panjakana, ohatra ny ataon'i Rivo Rakotovao nanagadra mpanao gazety dia midrikina ilay praiminisitra e! Izay ny andraikiny ary izay ny andrasana aminy, fa rehefa tsy manao an'izay izy dia tsy misy antony izany maha praiminisitra azy. Fa io izy izao dia mba nasahy izany niteny tamin'i Henri Rabanjaka hoe non! Aza mena tohiny zany fangatahana zany, fa iza moa izy nandeha zay zany nge ny dikan'ilay izy? Fa iza moa izy nandeha hangataka an'izany aty amintsika? Izy tsy président de la République, izy tsy filohan'ny gouvernement, izy tsy mpikambana mpitatitra ao anatiny. Maninona moa ty izy teo ma hoe rafitra apetraka eo ambonin'le ministera isan-karazany? Fa izy talehana kabinetra ary amin'ny présidence, tsy hanana ny fahefana mihitsy miandraikitra an'izany zavatra resantsika izany. Ka zay ny adevitra tiana apetraka, hoe zo ihany zany fa mba nitsangana aloha le premier ministre na de kely ary zay fandraisana andraikitra zay, fa mba nisy an'izay azo anaovana bravo azy, naovana azy hoe misaotra andriamatoa premier ministre, fa mba nisy olona zany ny remettre amin'ny toerany an'ity talehan'ny kabinetra ity, satria tsy vitan'le filohan'ny Repoblika koa moa zany de zava-dehibe zay. De efa tsy vitan'le filohan'ny Repoblika mibaiko ny mpiara-miasa aminy, de aloha ataon'le premier ministre hoe non, tsy anjaranao zany ary tsy fahefanao zany. Zay no andraisana an'izay teniny premier ministre, lehibe ny gouvernement. Loharanom-baovao marim-pototra na azahoantsika zany ary azo amarinina nge zany e, afaka confirmena, satria tenin'ny premier ministre, lehibe ny gouvernement zany. Nazahoantsika nanaovantsika recoupement zany, nazahoantsika confirmation, fa tsy hoe tenitenenina fahatany ary afaka raha ohatra moa ho anontaniantsika raha pitsy, afaka pitsy anontanian'le tale kabinetra hoe taiza ny premier ministre ny teny zany, afaka miteny mihitsy ntsika hoe dry tao anatin'ny fivoriana ohatran'izao sy ohatran'izao, de zao ny zavatra nitranga tao, fa zavatra tena marina izay zavatra tenenina izay.